Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy fahavalon'ny volana mey amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny talata fahasivin'ny volana mey amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy aloha ny fampitandremana manokana mahakasika ny haavon'alin-drano amin'ny morontsirak'i Madagasikara fa raha ny sary hitantsika amin'ny zanabolana kosa mbola misy ny orana tandrifindrahona mety niray kotroka tamin'ny morontsiraka atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Ho an'ny toetr'andro any rahampitso kosa miary ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, tanjona Bovaomby hatrany amin'ny tanjona Angosy. Mety hisy tandrifindrahona mandalo any amin'ny tapany atsimo amin'ny maraina. Andrahona mitsitokotoko kosa ny any an-kafa ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 38 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora, hahatratra 45 kilaometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Amanoro, hanorana malefaka ny maraina fa ho maina kosa ny andro rehefa atoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora, hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1.5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana malefaka ny maraina ary ho avy atsimo ny rivotra any avaratr'i Mananjary ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa na avaratra atsinanana izany ny any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora ary mety hahatratra hatrany amin'ny 28 kilaometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1.5 metatra. Taolagnaro hatrany Tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro ary ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara kosa, Tanjona Vohimena hatrany amin'ny Tanjona Ankaboa, Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 2 metatra fa hihena 1.6 metatra izay any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora ny alina sy ny vao maraina be. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1.3 metatra, mety hahatratra hatrany amin'ny 1.6 metatra any amin'ny tendrony atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora amin'ny maraina sy ny alina. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 4.8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 kilaometatra isan'ora manakaiky ny tanjona Bobaomby. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 4.9 metatra.